Matetika asa idirika dia milavika amina fanadihadiana izay namantarana fa voafetra ny fifampitokisana misy eo amin'ny dahoaka sy ny fanjakana ary lehibe ny antsana manasiraka azy ireo amin'ireo androm-panjakana eto Madagasikara ka mitarika tsy fifankazahoana sy tsy filaminana eto amin'ny firenena. Any amin'ny birao moa izany dia izay ahitana kolokolo betsaka. Tena mampahantra firenena mihitsy ny sin'ilay kolokolo satria efa tsy ao anatin'ilay fahamarinana intsony tsika. Maro sosina ny rafi-piainana misy eto satria ny fanjakana sy ireo solon-tena politika dia toa tsy mihevitra ny tombontsoan'ny vahoaka fa mitsinjo ny tombontsoan'izy ireo manokana amin'ny alalan'ny kolikoly ka lasa tsy rabona ny tombontsoa iombonana. Tena afaka lavitra mihitsy amin'izao fotoana izao. Lavitry ny afo ny kitay amin'izao. Tsisy hafanana firy andeha amin'ny vahoaka fa ohatran'ny tokony hanantona amin'ny vahoaka mihitsy ny olom-boafy. Tsy matotra. Hoe manao propaganda izy dia amin'izay izy vao manamboatra ny zavazavatra tokony amboariny ety ivelany. Ny vahoaka izany izao dia tsy dia matoky fitondrana satria rehefa tonga eo amin'ny fitondrana ny olom-boafy izany dia tsy mahatsiaro an'ilay vahoaka. Ny zavatra tokony fantatry ny vahoaka. Ohatra fotsiny izao resantsika ilay hoe vokatra eo amin'ny ministera tsirairay. Araka izany rehetra izany dia nisy ny hetsika tamin'ny alalan'ny tetikasa idirika izay nivolavolan'ny UNESCO ary novatsiany tahiram-bola firenena mikambana ho amin'ny famafisana ny fandriampahalemana na PBF vola izay entina hamerenana fifampitokisana eo amin'ny vahoaka sy ny andrim-panjakana eto Madagasikara mba ho fanohanana ny tamberin'andraikitra sy ny ady amin'ny kolikoly, ho fananganana rafitra izy sy ny fifanankalozan-kevitra eo amin'ny vahoaka sy ny olom-boafidy ary ny fahafahan'ny olom-pirenena tsy ankanavaka mahazo vaovao ka tsy ho mora voafandrika ny fitapitaka n'inona endrika isehoana. Halala ny zony sy ny adidiny ary andray andraikitra amin'ny fiainam-pirenena. Anisan'ny tanjona sy ampim-pisin'ity tetikasa ity ny famoronana rafitra fifanankalozan-kevitra eo amin'ny olom-pirenena sy olom-boafidy. Ny UNESCO dia mitana anjara toerana lehibe eo amin'ny fanatontosana hetsika mba ahafahany vahoaka malagasy mandray anjara matotra sy feno eo amin'ny fiainana ara-politika ny firenena. Miombana amin'ny fanamafisana ny foiben'ny torohay sy ny foiben'ny fitondram-baovao eny anivon'ireo andrim-panjakana misy eto Madagasikara, fanamafisana sy fahaiza-manaon'ireo mpanao gazety amin'ny lafiny fikarohana ary fampitaovana ara-tsiratsira tany amin'ny faritra atsimo ny hetsika ny tontosan'ny UNESCO. Anisan'ny singa iray eo amin'ny fahatongavana amin'ilay fanjakana tsara tantana manaja mangarahara ny fahafahan'ny olom-pirenena iray mahazo vaovao toy ny fahafantarana ny antom-pisiana ny vokatra sy ireo iraka ataon'ireo sampan-draharam-panjakana samihafa sy ireo ministera na andrim-panjakana isan-tsokajiny. Fanamafisana fahaiza-manao, fanohanana mba ho tafiditra anatin'ny sata momba amin'ny fahazom-baovao, fanatontosana fampitaovana ho ana foiben'ny torohay sy ny fitondram-baovao 12 no ifantohan'ny tetikasa dia ny anteny miran-doholona, anteny miram-pirenena, mediatoran'ny repoblika, ivon-toeram-pirenena momba amin'ny famokaram-baovao, ANTA, MCRI, ministeran'ny fitsarana, ministeran'ny fiarovam-pirenena, ministeran'ny toe-karena sy ny tetim-pivoarana, ministeran'ny tontolo iainana, ny aivoary ary ny ala, ministeran'ny adi-tany sy ny fitsinjaram-pahefana, ministeran'ny arenan-kibon-tany sy ny solon-tany, ministeran'ny zony sy arena anaty rano, sekretariat-panjakana miadidin'ny gendarmerie-pirenena, foibe mpitondrana miadidin'ny fadi-tsiranana, Bianco ary komity mitandro fahamarinana CSI. Nisy arak'izay hoy ny filana eo amin'ny lafiny fiofanana zany mikasika an'izay fitantanana ny trano famakiam-boky na ny fitoerana mikirakira torohay izay satria tsapa nandritra ny taona maro fa somary atao hoe adinodino zany ireo ifitoerana ireo kanefa dia manana ny toerana lehibe eo anivon'ny ministera tsirairay misy azy ireo asa sy vokatra
eo anivon'ireo sampandraharareo a izay ilaina ny fahafantarany olom-pirenena atongavana amin'ilay mangarahara zany a sy tamberina andraikitra izay singa sy fenitra atongavana amin'ilay fanjakana tsara tatana tantandalàna ary ny ady amin'ny kolikoly. Ny fiofanana moa dia niompana manokana mikasika ny fitantanana sy fandrindran'ireo evitoerana mikirakira ny torohay na trano famakiam-boky CDI, ny fomba fampahafantarana ny antom-pisiny sy ny iraka izay ataon'ireo sampandraram-panjakana mba ahafahan'ny olom-pirenena mandray anjara bebe kokoa sy mitondra ny anjara birikiny amin'ny fahatongavana amin'ilay fanjakana tsara tantana. 2 izy ireo no voatsonga anaraka fiofanana. Navitrika dia navitrika tokoa ny mpiofana nandritra fotoam-piofanana izay natao tetsy amin'ny Le Pavé Antaninarenina ny 7 Novambra 17 Anisan'ny nandray anjara tamin'izany ny teo anivon'ny gendarmerie Pyrénéenne, ny Banky Fohibe Madagasikara, ny anteny Mirandoolina. Dia ilaina tokoa ny formation toy izao satria mahatsiaro fa misy tokoa zany atao hoe tombotsoa goavana raisiny mpiray tanorazana izay tsy hanavahana hatrany madinika indrindra ka hatramin'ny faran'izay antitra mbola afaka mitsidika ary manovo fahalalana amin'ny biblioteka na ny tranomboky zany izay misy isaky ny ratsamangaika rehetrarehetra eto Madagasikara. Ny formation natao zao aloha zany a dia momba ny hoe leadership, dia momba ny hoe technique de communication ary ny hoe archivage. Le formation reo zany a tena ilaina mihitsy satria en tant que hoe en centre de documentation anao hoe ilaina nge centre de documentation satria ny hoe ny information documentaire zany a re zany a manampy amin'ny fandraisana décision ho an'ny mpitondra zany. Dia hitanao tsy eo zany hoe anisany hoe eo amin'ny hoe leadership zany a fantatrao zany hoe aiza ny toeranao inona ny zavatra tokony ataonao en tant que leadership ianao anatin'le centre de documentation technique de communication ahoana moa no azahoanao mitondra centre anankiray raha tsy mahafantatra anao hoe ohatran'izao fomba communiquenao amin'ny olona hoe tafita ve zavatra information ny asanao hoe tafita zany satria ny asanao zany dia hoe mifournir information amin'ny olona ka tafita ve zay ny nataona androany zany dia mikasika ny fitehirizana ireo tonta-taratasy na hoe archivage. Zahay moa zany dia eo amin'ny anteny menam-pirenena na hoe assemblée nationale ho Tsimbazaza ny ataona eo zany dia ny projet de loi sy ny fokotasiana andreny PV reny na procès verbaux amin'ny mahasarobidy taratasy ireo dia maro ireo taratasy hatrany amin'ny taona maromaro teo aloha teo izay tsy tokony ho ariririna foana zany fa tsy mahatsy tehirizina. Amin'ny alalan'ny tikatra formation izay nataonay androany ity dia nahita zany izay zava-baovao. Efa asa mahazatra ihany izy io fa mba manaraka ny teknika moderna zany izay dia mahita hoe mba tena tsara tokoa mba nisy zavatra vaovao tsara tsy fahitanay tato nefa azonay androany. Betsaka ny nahazo tombotsoa ary nahatsapa ny tena mahazava-dehibe izany fiofanana izany. Ny fanamby zany hoe rehefa vita ny fandarana asa toy ny dirika ohatrao dia mba hiatsara kokoa ny fahazahoan'ny olom-pirenena tsirairay avy misitraka vaovao satria raha tsika malala fa efa andrekinan'ny fampandrosoana indrindrindrindrina ny antom-pisian'ny olombelona tsirairay avy ny fahazahoana vaovao. Tena tenté amin'ny UNESCO angambany dia teny tokana hoe pérennisation les centres de documentation dans tous les domaines. Zay angamba. Dia misaotra ny UNESCO zany fa le formation nampanao l'UNESCO mbola nampitombo le zavatra efa mba hitanay tany aloha zany misy arany mbola tsy hitanay dia hitanay tato amin'ny formation nomeny UNESCO mikasika ny leadership ohatra tsy nanao an'iny mihitsy zay raha tsy tamin'ny UNESCO tamin'ity. Ny afatra amin'ny UNESCO zany dia misaotra betsaka fa tena afa-po zahay mpanao formation dia mbola mangataka enta-po mba hisy foana ny formation fa mahafinaritra le izy. Misaotra tompoko. Dia ny afatra ho an'ny UNESCO zany dia hoe tianay ny hanomezana formation mba ahafahanay manatsara ireo expérience professionnelle
izay efa nanananay ary tianay tombo otrano satria ny vanim-potoana dia mivoatra dia mila maharaka ny zava-misy izany zahay. Ny fahavalon'ny volana novambra 17 kosa no notolorana sertifika ireo tompona andraikitra ny CDI rehetra izay nanatrika izany fiofanana izany. Izaho no antenain'ny vahoaka hitondra vaovao maro-potitra ho azy ireo mba ahafahan'izy ireo indray mametraka ny fitokisany amin'ireo mpitondra sy ireo sampandraharaha samihafa eto amin'ny firenena. Tsy mora tokoa nefa izany fa mila fanohanana hatrany ity sehitra asa ity. Mpanao gazety aho. Avy any Ankiloka zany tsika io fa misy zavatra lehibe miseho any Ankiloka avaratra any fa voasazy ny fokon'olona ray manontolo. Izy no raza sariny 5 taona izy amin'izao fotoana izao ary efa 10 taona tao anatin'ny asa fanaovan-gazety. Mbola amperinasa hatramin'izao satria solitena ny mpanao gazety an-tsoratra maromaro aty Toliary. Noho ny fitiavan'ny asany dia tsy sakana ho an'ny raza eo amin'ny fanatanterahana izany asa izany ny mifampiraharaha amin'ny manodidina mba ahazoany internet andefasany ny lahatsoratra vitany aty Antananarivo. Tahaka an'ity toeram-pisakafoana iray ity izay matetika hanaovana izany. Manana ny anjara toerany lehibe eto amin'ny firenena ny asa fanaovan-gazety noho izy afaka mampifandray mivantana amin'ny vahoaka amin'ireo olom-boafidy sy ny andrim-panjakana isan-tsokajiny. Nomena fiofanana manokana mikasika ny atao hoe fanaovan-gazety fikarohana izay tsy azo idivirana mba ahafana maharaka ny zavatra tsy milamina na ara-politika izany na ara-tsosialy ny andiana mpanao gazety manerana Madagasikara izay notsongaina tamin'ny alalan'ny appel à candidature. Anisan'ireo namaly miantso avy hatrany i Raza Sara. Eo any Antananarivo indray zao anatrika fiofanana vaovao mba azahoana traikefa vaovao mikasika ny journalisme d'investigation izy ity mikasika ny fanadihadiana any Antananarivo. Maharitra eo amin'ny herinandro eo ny fiofanana ka dia ampy tsara zao ny lamba hoentiko tsy dia mila zavatra petsaka tokoa. Inefatra miataona ny fiofanana mikasika ny fanaovan-gazety fikarohana arahina fanohanana nasionaly sy iraisam-pirenena izay miantefa any amin'ny fampikarana gazety boky mahalo-tena. Eo amin'ny 20 isaky ny fiofanana eo mpanao gazety mandray anjara mandritra ny 2 taona ahareta tetikasa. Miompana amin'ny aloha hevitra 7 izay hita fa manan-danja amin'ny ady amin'ny kolokolo ny fiofanana. Ny tanjony dia ny mba ahatrarana ireo viana tetikasa ary mba ahatafa-joro tambazotra mpanao gazety manana fahaiza-manao amin'ny resaka fikarohana sy fanoratana lahatsoratra mahakasika izany eto Madagasikara. Ny fiofanana andiany voalohany dia mikasika ny fanaovan-gazety ho amin'ny fandriampahalemana sy fitondran-tena ao anatin'ny asa fanaovan-gazety. Ny faharoa dia mikasika ny fiadiana amin'ny kolikoly. Ny fahatelo dia mikasika ny tamberin'andraikitry ny parlementaire sy ny ministera an-teti-bola ary ny fahaefatra dia mikasika ny fitsarana sy ny zon'olombelona. Raha ny zava-misy eto amintsika ny asa fanaovan-gazety miankina amin'ilay organe de presse. Dia io organe de presse io nefa mametra an'ilay mpanao gazety tsy afaka andeha hiditra lalina eo amin'ny asa taona na eo amin'ny fitrandrana taona. Ka ny magazine trandraka na ny gazety boky-trandraka dia sehatra anankiray ny volavolain'ny UNESCO naraka amin'ny OGM sy ireo mpiara-monina nandoka hafa ahafahan'ny mpanao gazety malalaka kokoa mamoaka an'izay voka-pikarohana sy fitrandrana taona mahakasika na vaovao manaraka aloha hevitra samihafa ary miovaova araka ny fifahan-trandraka. Rehefa vita ny fiofanana dia nivoaka tamin'ny fomba ofisialy ary notolorana sertifika avokoa ireo mpanao gazety nanaraka izany fiofanana izany. Andriamatoa Andry Arsan, mpanao gazetiny Cool TV no nahazo voalohany tamin'ity andiany voalohany ity. Ny iraliako zany eo amin'ny hoe fiaraha-miasa izay efa nataon'ny UNESCO amin'ny fitadiavana n'ilay accord de collaboration eo amin'ny mpitandro ny filaminana sy ny mpanao gazety eo am-panatanterahana ny asany engany ka hitoy maharitra izay fiaraha-miasa amin'ny mpanao gazety sy ny UNESCO zay.
no tanterainy ny fahavalo ambin'ny folo ka hatramin'ny faharoa amby roapolo ny volana septambra kosa ny andian'ny faharoa tamin'ny fiofanana mikasika ny asa fanaovan-gazety fikarohana. Fanaovan-gazety fikarohana ny tena zava-misy marina eny anivon'ireo sehatra rehetra izay anjaka ny kolikoly no tena ny ompana fiofanana. Niara-nombonantoka sy nandray anjara feno ny teo anivon'ny Bionco. Fantatsika tsara fa ny kolikoly dia isan'ny antony anankiray izay misakana zany fampandrosom-pirenena zany dia izay indrindra zany no isan'ny hoe nahasarika anay iray nombonantoka tamin'ny lafitry ny mpanao gazety mba ahafahana manana n'ireny mpanao gazety matianina amin'ny fanaovana fambodim-pitorana mikasika izay mety hotrangana kolikoly na izay zavatra mety manotohana ny fampandrosom-pirenena zany eto amin'ny firenentsika. Efa niezaka izay zany ny ifandray tamin'ny mpanao gazety ary dia nanome fahaiza-manao andro mpanao gazety ireo amin'izay fomba tokony atao mba ahafahana mahita vokatra tsara. Tahaka ny mpiofana andiany voalohany dia malalaka ny fisafidianana ny lohahevitra ho tantaraina ary samy manana ny fomba fanatanterahany azy ny mpifaninana mba ahazona ny larana voalohany amin'ilay fifaninanana. Teto niditra an-tsehatra ny ekipa ny Raza Charles sy Retana. Eny amin'ny ady amin'ny kolikoly hatramin'izao ary masika amin'ny resaka sokatra izany. Le problème amin'izany misy ny intervention ohatra ny eritreretin'ilay mpanao politika fa ohatra be izy ny tsahay zany. Nisafidy zany le resaka trafic na tortue satria ny tenako mahafaly mahatsapa hoe misy olana zany amin'ny faritsy iavianay ao zany indrindra io resaky trafic na tortue dia nisafidy amin'izay zahay zany zaho sy Raza satria nandresy fandresean-datsy ny asa agnatina groupe ndao hanao le tortue satria io ny anisan'ny sujet hoe tena mila interpellation ary mila dénoncena zany satria maro miendrika kolikoly agnatiny ao na agnatin'le transport zay na agnatin'le famoahan'le enta iboaka ny Madagasikara dia misy trangana kolikoly maro agnatiny ao. Ny article faharoa dia mikasika ny alarovana ao Lakato commune izy io ao amin'ny district Moramanga. Atao le izy tafavoaka le izy any amin'ny faritra rovana tsy tokony misy fitrandrana kanefa voatrandraka le ala dia tafavoaka ihany koa nefa le hazo ao dia any taratra amin'le resaka kolikoly. Satria miala amin'le mahazatra le mitatitra vaovao fosiny sy zava-misy fosiny fa ity miroso koa amina fanadihadiana tsy hoe anenjehana olona manokana na anendrika endrehana olona fotsiny fa fanadihadiana anehoana ny zava-misy ahafahana misoroka sy manaitra indrindra misy hoe ady amin'ny kolikoly zany voahevitra tamin'ny teny mitorotia izay tsisy dia tsy mpiresaka an'io kanefa tsisy manana porofo hoe nahita mivantana misy kolikoly satria arakaraka izay vokatra ao zany azon'ireo mpanao gazety mpanao fanotoran'ireo ireo zany rehefa azonay dia ireo indray zany no hoentinay manamafy na manampy ny famotorana izay efa nataonay makasika n'le raha voalazy ireny ary raha toa ka mbola tsy nanokatra famotorana moa zay dia ireny indray zany no mety hiainganay amin'ny fanokafana famotorana ary dia mety ho avadikay ho taratasy fanaovana famotorana ireny na hoe procès verbal d'enquête mba ahafahana mandray mitondra azy ireny eny amin'ny fitsarana ka mba hisy tohina reny fandikan-dalàna izay hitan'ireny mpanao gazety mpanao famotorana ireny. Mahatsapa ny mahazava-dehibe ity fiofanana ity no nanatrika ny fiofanana teto ary samy nanana ny fomba fahitany azy. Betsaka ny journalisme nataoko fa niavaka tokoa tamin'iny satria efa miditra mipitsopitsony amin'ny fanaraha-maso ny zavatra miafina, zavatra tsy hita nefa misy le zavatra be da be ny olona mahafantatra hoe misy le kolikoly fa tsy samy teny na mody sargegy moa ny fiteninay any Atsimoany. Tsara zany le formation satria zany miezaka miverina manakaiky ny olo-pirenena rehetra zany ny journaliste sy ny mpitondra eto amin'ny Madagasikara zany fa indrindra zany hoe ny fifampitokisana amin'ny olo-pirenena sy ny mpitondra sy ny journaliste zany no tena hita tao anatiny zany. Zaho efa 20 taona nanao asa fanaovan-gazety voasangana tamin'ity nahazo an'izay fiofanana izay dia nanampy ana be dehibe amin'ny fomba
famoahana ny karazana hoe vaovao tena marina le fitrandrahana anazy any amin'ny tompona andraikitra tsirairay zany hoe misy zavatra trandrahana hoe raha ity no mivoaka dia tsy monsieur contenté amin'iny fa mitrandraka lalindalina kokoa hatrany zany ahafahana manomeny izy ho fototra ny olona zay amin'ny fahalana vaovao. Lasa maro zany ny raha hitanay sy trapanay agnatiny ao satria eo na le fagnajan'le déontologie eo na le fagnajan'le information satria saripady ny information mety hagnova zavatra ny information ka laha diso ny information omenay mpanao gazety dia mety ho diso koa zany ny fanapahan-kevitsy raisy eo zany. Teo am-pamaranana dia nisy ny fanolorana certificat ny faha-15 ny volana desambra 7 ny ekipan'ny Raza Charles no nahazo ny larana faharoa tamin'ny ty andiana mpiovana ity. Lay fiofanana anao mena mpanao gazety dia tena ilaina tokoa satria manampy azy miasa ao anatin'ny tena fomba matianina kokoa hatrany. Averiko matetika hoe miasa fanaovana gazety tsy afaka miambo mahay ny tanteraka fa fianarana isan'andro ary tomboloan'ny ndraiky mpanao gazety na ny andiany voalohany tamin'ny tanjaka voalohany tanjaka larana voalohany na ny tanjaka larana faharoa ity manatombony manokana foana mpanao gazety satria miala amin'ilay mahazatra ilay mitatitra vaovao fosiny sy zava-misy fosiny. Raha tsy ahivina ny trandraka moa dia biby tia karokaroka ny tena fantarana azy ka izay indrindra no nanomezana ity gazety io anarana io satria vokatry ny fikarohana sy fitsirihana lalina nataon'ireo mpanao gazety nanaraka fiofanana avokoa ireo no ahevitra hita ao. Tontosa araka izany ireo fampiofanana natao na ho an'ireo mpanao gazety na ho an'ireo tompona andraikitra ny anivon'ny fitoeran'ny foibe ny toroay sy ny foibe ny fitondram-baovao izay mifantoka hatrany amin'ny fahombiazan'ny ady amin'ny kolikoly ny fanatsarana ny fifampitokisana sy ny fanajana ny tamberin'andraikitra eo amin'ny vahoaka sy ny fanjakana ary koa mba hahatonga ny vahoaka tsy mora voafandrika ny fitapitaka ninon'inona endrika isehoany ka halala ny zony sy ny adidiny ary andray andraikitra amin'ny fiainam-pireneny. Tsy vitatreo anefa nihetsiky nitetika aza idirika fa mbola mitoy amin'ity taona 20 sy 10 ity ny fampiofanana sy ny fanatsarana fifandraisana eo amin'ireo sampandara-panjakana sy ny vahoaka.